Miarahabantsika mpianakavy ny finoana izay tonga eto miombom-bavaka ankehitriny amin'izao alahady ny Pasika izao. Mibanjina aloha hevitra trantsika manao hoe mamonjy amin'ny fahafatesana ny Tompo. Ary tena velona izy ankehitriny mamonjy antsika ao amin'ny fahafatesana, velona tahaka azy tokoa isika. Ary dia irina indrindra anana ny tena fiainana etỳ antany ka hatrany an-danitra. Dia samy mandresy ry havana, samy mahery fa ny Tompo ny velona ho antsika ary manome fiainam-pandresena ho antsika amin'ny androm-piainantsika rehetra. Amen. Izay mandinika ny teny no mahita soa, koa mialohan'ny hamakitsika ny teny soratra masina dia ho ataontsika ny hira voalahatra. Ivavaka isika. Ankehitriny Andriamanitra dia feno fisaorana anao zahay, satria mbola omenao tombon'androm-pahavelomana azahoanay mandre ny teninao. Dia ny teninao izay mirakitra ny fiainanao anay, mampianatra anay ny tokony ataonay, mamola volanay ho tonga olom-banona, ho tonga olona mpandresy eo amin'ny seha-piainana manontolo. Dia mangataka ary izay fanainao masina hiasa aminay ankehitriny, azahoanay mandray tsara ny teninao, mba tsy ho teny mandalo ny sofina ny teninao fa tena teny velona sy mahery aty anatinay, ary anjary tonga nofo. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy, ilay velona mandrakizay no anaovanay ny vavakay. Amen. Amaky sy haino ny voavaky ny teny soratra masina isika ry havana, arak'izay hita ao amin'ny bokin'ny Hosea 7:20, andininy 4:20 ka hatramin'ny 5:20. Hosea 7:20, andininy 4:20 sy 5:20. Filazantsara araka ny Luka 4:20, andininy 1 ka hatramin'ny 12. Filazantsara araka ny Luka 4:20, andininy 1 ka hatramin'ny 12. Rehefa samy nahita isika dia izao amaky azy amin'ny anaran'ny Tompo. Avotako tsy ho azo ny herin'ny fiainatsity izy, hovonjeko ho afaka amin'ny fahafatesana izy. Ry fahafatesana, aiza ny aretina fandripahanao? Ry fiainatsito, aiza ny fandringananao? Afenina tsy ho hita amin'ny masoko ny nenina, fa Efraima dia avokatra eo amin'ny rahalahy, nefa ho avy ny rivotra avy any antsinanana, dia ny rivotry Jehova miakatra avy any anefitra, ka dia ho ritra ny loharanony, ary ho tankina ny fatsakany, ho baboina ny rakitra, dia ny fanaka tsara rehetra. Fa noho ny maraina koa tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro, dia nakany amin'ny fasana izy nitondra ny zava-manitra izay efa namboariny, ary hitany fa indro efa voakidia ny vato niala tamin'ny fasana, dia niditra izy nefa tsy nahita ny fatiny Jesosy Tompo. Ary raha mbola very hevitra tamin'izany izy, indreo nisy roalahy niseho taminy nitafy fitafiana manelatrelatra, ary noho ny natahotra izy ka niankohoka, dia hoy izy roalahy taminy, nahoana no ato amin'ny maty no hitadiavanareo ny velona? Tsy ato izy fa efa nitsangana. Tsarovy ny teny izay nataony taminareo, fony izy mbola tany Galili hoe, ny zanak'olona tsy maintsy atolotra eo an-tanan'ny mpanota ka homboana amin'ny azy fijaliana.
ary hitsangana amin'ny andro fahatelo. Dia nahatsiaro ny teniny izy, ary niverina ny ala tamin'ny fasana izy, dia laza izany rehetra izany tamin'ny 12 sy ny namany rehetra. Teo Maria Magdalena sy Johana ary Maria reniny Jakoba, ary ny vehivavy sasany izay namandreo koa dia laza izany tamin'ny apôstôly, nefa nataony ho arirarira foana izany teny izany ka tsy nonony. Fa Petera nitsangana dia niazakazaka nakany amin'ny fasana, ary niondrika izy ka nahita lambapaty mipetraka mitokana, dia lasa nody izy sady gaga noho ny zavatra izay tonga teo. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Itsangantsika hanao ny hira voalahatra alohan'ny ten'Andriamanitra, iza no hitantara ny Tompo Jesosy. Ao aminareo rehetra riambako ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay velona efa maty nefa velona mandrakizay ary manomana ny fanjakana ho antsika. Ny tenin'Andriamanitra izay tsy miova, afatra Paska ho antsika rehetra. Raisitsika ny Jaona toko fa 420, Luka toko fa 420:5. Luka izay nivakiana teo 420:5, vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Ary no natahotra izy ka niakohoka dia hoy izy roalahy taminy, nahoana no ato amin'ny maty no hitadiavanareo ny velona? Nahoana no ato amin'ny maty no hitadiavanareo ny velona?
ny afatry ny paska manerana ny fiangonana kristianina rehetra dia hoe velona Jesosy. Velona Jesosy. Efa maty izy, fa velona indray. Ary velona mandrakizay tsy ho faty intsony. Zay ny afatra amin'ny paska. Toriana amin'ity andro ny paska ity manena fiangonana kristianina rehetra. Ary zay koa ny fototra iorenan'ny finoana kristianina. Velona Jesosy Kristy. Zany ny fototra iorenan'ny finoana. Satria ny Koritiana voalohany 10:20 teo nolazaintsika dia ozy ny tompo, ozy ny apôstôly hoe raha tsy natsangana Kristy dia foana ny toroteninay. Tsisy antony akory hitoriana teny, hitoriana filazantsara raha tsy nitsangana izy. Ary raha tsy natsangana Kristy dia foana koa ny finoanareo. Tsisy an'izany finoana zany kristianina zany intsony. Ary dia vavolombelona mandaingy zay zany hoe mandainga daholo témoignage rehetrarehetra raha tsy natsangana Kristy. Zay natao fototry ny finoana. Velona Jesosy. Dika zany inona natao hoe kristianina, iza natsoina hoe kristianina? Ny antsoina hoe kristianina dia mino an Jesosy aho fa velona izy. Ny kristianina tsy hoe bakany am-piangonana dia mankalaza azy dia mihira dia mivavaka dia manao ny adidy rehetra, fa mino an Jesosy velona aho. Zany ny finoana kristianina ary zany maha-kristianina atsika. Resantsika zay finoana zay tsy mandeha ho azy zany. Misy olana mitranga amin'izay finoana zay. Ary na ny mpianatra ary ny mpianatra zay akaiky an Jesosy indrindrany dia tsy nino. Ary zay ny zavatra mitranga eto, problème na finoana. Mety ho tranga amintsika koa zany problème na finoana zany. Reto misy olona zay tonga ny alahady vao maraina be, andro voalohany amin'ny herinandro izy, dia lasa mitady an Jesosy any amin'ny fasana zay nandevena anazy tamin'iny sabotsy, tamin'iny zoma hariva iny. Ary dia tahaka ny fomba fanaon'ny jiosy kolotsaina dia hoe zay sisa ny adidy farany fanosorana amin'ny menaka manitra amin'ny faty, marika ny fitiavana azy. Adidy mba iny koa embaumer zany hoe manosotra menaka mba hitehirizana ny vatana. Zao ny zavatra tokony tadiditsika. Raha mbola velona ny tompo, zany hoe raha mbola olombelona niaraka tamin'izy ireo, ireto olona, reto vehivavy reto dia ohatrany hoe mino an Jesosy mafy ery, mino ny tenin'i Jesosy. Ka teo foana Jesosy tamin'izay, vonona foana ny tompo hanao zava-mahagaga. Teo foana ny tompo ilay hoe teo anilan'izy ireo ary nanome zay rehetra ilainy, nanome fampaherezana, nanome toky nampahery sy rehetrarehetra. Fa tao anatin'izay raha mamaky soratra masina ianao dia efa intelo Jesosy ny efa nampiomana ny mpianatra rehetrarehetra. Ny zanak'olona dia tsy maintsy ho samborina, ampijaliana ary ho vonoina, aombona amin'ny azy fijaliana. Nefa hitsangana indray izy amin'ny andro fahatelo. Dia enin-jareo fotsiny zany intelo zany avertissement lazay ny tompo zany, dia nenony fotsiny dia ohatra heveriny fa hoe mba teny lasalasa ve zany sa inona, tsy azo ny heviny. Fa dia satria eo ny tompo, eo Jesosy ilay mpanao fahagagana, eo ny tompo zay mampahery, mampianatra momba ny fanjakan'Andriamanitra, dia ohatrany hoe mino ery zany izy ireo. Rehefa tonga amin'izay ny fotoan-tsarotra, ary ny fotoan-tsarotra eto dia hoe maty Jesosy, nalevina izy mahariva amin'izay,
varaontsana doly amin'izay na ny mpianatra aza ravarava indray le finoana mafy olona teo nyraraka ny rarakopany le hoe mba finoana mba tahaka ny natsangana teo tahaka ny tsy ny adiny daholo ny zavatra rehetra ary ny eritreritra zareo dia hoe izy Jesosy dia mbola hijanona tavela ao am-pasanao vao hidy ao dia lasa izy nandeha namangy ny fasana ary zay mahatonga an'le eto zany anjely miteny anjelin'Andriamanitra ny rahana hoe anjely anankiroa izy nahoana no ato amin'ny maty no hitadiavanareo ny velona dia toy izany hoe tsy ato izy fa efa nitsangana tsarovo ny teny zay nataony taminareo mba miverena kely mitadidy ny teny rehetra zay efa nolazaina za milaza amintsika hoe tahaka atsika koa rehefa tonga ny fotoan-tsarotra mahazo atsika mivaraontsanytsika ao anaty fasairanana na ao anatin'ny aretina na misy zavatra natenatsika mafy nefa tsy tonga le izy dia misy aritorana mihitsy na natena azy volana na natena azy fanomezana kanto tsy nisy indray le izy torana ao anatin'izay fotoana izay zay zany nahazo an'reto vehivavy reto koa dehibe ny mitady an' Jesosy ary mitady famonjena mivily lalana ary zay no tahaka an'reto vehivavy reto maninona no any am-pasana nefa efa niteny taminao ny tompo fa tsy maintsy ho avy zany ary hitsangana izy amin'ny andro fahatelo ao arinan'ny andro fahatelo ao arinan'ny hafatesany amin'izao fotoan'izao be dehibe ny olona ao anatin'ny fahasairanana inona lasa makeny am-pasana hany no mitady famonjena hany no mitady hery na makany amin'ny lavabato na makany amin'ny lavadrano na mamakany amin'le faty eo amin'ny razana zay le hoe filalaovana ny razana vavaka amin'ny razana milanjalanja razana ary any amin'ny zombazomba zany dia hoe toerana fanasinana be dehibe zany olona mivily lalana tahaka an'izay everina fa hoe any misy famonjena inona moa zany mahasamihafa an'izany amin'ity hoe vehivavy reto lasa nakany fasana fa ao ny everiny mba hampahery azy milalao ny fatin'i Jesosy eo ary zany nataon'ny fiangonana tamin'ny voalohany ary zay everiko fa diso hevitra ny fiangonana tamin'ny voalohany ny fiangonana taonjato voalohany ka hatramin'ny taonjato fahatelo ny ara-ny fanenjehana mafy nataon'ny empereur romane tsy hitandrzareo zay azahoana fampaherezana sy ampitony ny fony dia ny zavatra nataony dia hoe makeny afasan'ny olona masina ary zany mbola misy manohy amin'izao fotoan'izao le dongo-tany na lavaka misy ao le olona masina dia eo mandoalika miankohoka dia mangataka hery misy ary sasa makatolana avy amin'le olona masina zay le relika dia iny eritreretina fa azahoana hery azahoana herim-panahy hietrehana ny zavatsarotra sy ny aditsarotra hatrehana everiko ny ainan'ny fiangonana zany tamin'ny voalohany everiko diso lalany zany tsy mety zany eo amin'le fasan'ny olona masina zay ny fa olona masina eo ny mandoalika le mitomany misy sanay amin'izao fotoan'izao miary témoignage ty inona moa fa tahaka an'reto olona mamangy fasan'reto any satria tsy mino elazain'i Jesosy zay le izy tsy mino hoe efa nitena nge ny tompo hoe zaho dia hijaly omboana aminazy fijaliana hoelohin'ny lohampisorona sy ny loolona hoelohina ho faty dia avy eo anefa maty dia avy eo hitsangana
misy témoignage ary rehefa lazaiko tamintsika be dehibe ny olona tsy eto amintsika dia manerantany mihitsy io dia ifandray amin'ny olona dia anana iny izy ty anana hery azo pouvoir dia inona natao makeny amin'ny fasana makeny amin'ny cimetière eny amin'ny fasana dia eny mifandray amin'ilay tontolo monde invisible na monde occulte tontolo miafina any tontolon'ny devoly io ny fanarantsy eny amin'ny rivotra io ary dia miresaka azo atsona tokoa le fanahany amin'ny tontolo any inona moa zany mba tsy mitovy an'ity fasany makeny amin'ny fasany ity zany ary olona nefa mieritreritra fa hoe makany amin'Andriamanitra izy Andriamanitra no resahany Andriamanitra no tadiavana izy témoignage anankiray tao dia hoe rehefa tonga teo izy dia te hanamarina tsara hoe tena milalan'Andriamanitra marina ve zao ataoko zao dia nanontany an'le prêtre guide izy mpisorona mitarika dia hoe za mba te hahita an' Jesosy dia andao fa ho hitanao izy miditra ao anaty fasana nefa zany dia miditra ao an'le fasana tanàna ngeda be dia ao ampovoany eo misy olona miantona amin'ny azo fijaliana mijaly mitomany izy sady miraraka ohatran'izao zany dia miraraka amin'ny tanana sy ny tanana visy havanana sy ny tongotra ny ra sy aty amin'ny landy dia nisatroka atsika io Jesosy tadiavinao izy milaza aminao fa mbola miantona izy efa tsy eo antsony izy velona Jesosy marina fa maty izy maty ao fa efa velona mandrakizay mandratsika zay milaza antsika be dehibe io olona makany amin'ny fasana mitady an' Jesosy mitady famonjena io amin'izao andro ianantsika izao be dehibe ary voafitaka mieritreritra hoe tena lalan'Andriamanitra zao andehanan'izao témoignage anankiray ty vehivavy témoignage na ramatoa anankiray ramatoa io marary ary memahi ny aretiny tsy fantatra tsy hitany dokotera tsy hitany ny professeur rehetra tsy hitany scanner dia lasa nakany amin'itony fivavahana occulte dia makeny amin'ny cimetière makeny amin'ny fasana dia hoentina manaraka an'le lalana iona amin'ny tontolo dia zao ny zavatra tsapako izy rehefa miaraka amin'izareo dia miditra le amin'ny tontolon'ny fanahy ny vatako zany mijanony am-pasany fa ny fanahiko mandeha miaraka amin'ny dia matanjaka be sitrana tsisy aretina fa ila amin'izay rehefa miverina ozy miverina ao amin'ny vatako indray dia miverina mody any an-trano amin'ny andro maraindainy indray le vatako mahikely sady simbasimba be dininy zany namitaka anao mamitaka le makeny amin'ny fasana sy le makeny amin'ny lavabanto le makeny amin'ny lavatra sy le makery sy le zomba feny fanahy mamitaka zay zany ny problème an'ity reto olona reto tsy mino fa velona Jesosy ary zay ny afatra voalohany lazaina amintsika rehetra tsarovy fa velona Jesosy ary midika zany hoe velona ny tompo zany dia hoe eo anilanao mandrakariva izy mahita anao izy mahare ny fitarainanao izy ary vonona intervenir hiditra amin'ny fiainanao anasoanao izy asehoy ny fahatokiana azy zay ny zavatra tadiavin'ny tompo amintsika zay le hoe mino aho fa velona ianao tompo tsy mivily na makaviana makavana makeny amin'ny fasana makeny amin'ny mpanandro na makeny amin'iny fa velona ianao ampy azy zay hitanao arenao daholo ny zavatra rehetra mahazo ary manana ny vahaolana eny aminao ianao atolotra zay ny velona dia reo fotsiny ohatra hoe ny mpianatra any amin'izao natoko fa 220
rehefa kivy daholo ny mpianatra fa lasa Jesosy tsy hitany tsony, tsy miaraka aminy tsony. Ozy izy betera hoe andeha anjono verina anjono ndray dia lasa zay koa anaraka anao. Ny verina indray amin'ny asa tsika taloha tsika fa Jesosy tsy hita tsony. Dia inona anjono iny tsy nahazo ninona mandra-paharaina ny andro. Efa madivy amaraina ny andro dia inona ny tranga. Nseho Jesosy tery amoron-drano. Ry zanako manan-kaniko hanina ve nareo? Dia tsy manana. Alatsao amin'ny sisiny ankavanana ny aratonareo dia vao nalatsaka dia feno. Tay vao nisokatra vao tena ny tompo io. Zay le hoe tompo velona ka mahita manatrika mombanao ny fiainanao rehetra. Ary avy eo amin'izay vao naorony ny rany Jesosy. Andraso ny ondrika, fa any ny ondrika. Ok, zay ty manjono ty, manjono olona amin'izay zao. Hakan'izay no nataon'ny tompo tamin'ny mpianatra raha tadinitsika. Isika zany asehoy zay ny fahatokiana. Avelona ny tompo. Ao anatin'ny andro sarotra mahazo atsika ny mety hitangano zany zavatra zany. Tsy finoana. Fa tohizatsika le hotsika hoe velona Jesosy. Nahoana no atao maty no hitadiavanareo ny velona. Zay ny fototra iorenan'ny finoana sy ny fiainana kristianina. Dia raha manao fanontaniana zany ianao, ay raha velona zany ny tompo, dia ahoana moa mba hiresahako aminy, ahoana ny andrenesako azy, ahoana no ahalalako azy. Da ohatra zao hoe zany Barack Obama zany président américain velona zany zao, zany Vladimir Poutine zany président rosianina velona zany. Arianinao tsara ny teniny zany, fantatrao ny stratégiany zany olo zany, hainao ny toetsainy zany olo zany. Fa Jesosy velona taka an'ireny olo hoe aiza nahafantarana azy, aiza nandrenesana ny feony. Dia tohizanao io Luka 4:4 io, dia ao ihany no amalian'ny tompo ny valiny. Ry amin'ny 7:20 ery. Dia nanomboka hatramin'ny Mosesy sy ny mpaminany rehetra izy ka nanambara tamin'ny hevitry ny teny milaza azy ao amin'ny soratra masina. Ao amin'ny soratra masina zany milaza an' Jesosy. Efa nilaza an' Jesosy ary mbola milaza azy. Jereo koa ny andininy 7:20 ery. 7:20 dia nanokatra sain'izy ireo izy hahalala ny soratra masina. Ato amin'ny soratra masina no ahalalantsika zay an Jesosy zay velona. Zay ny ambarany soratra masina, zay ny ambarany anany tompo azy amin'ny teny an'izay. Ary any amin'ny Jaona 2:20 dia hoe voasoratra zao mba hinonareo an Jesosy Kristy, zany hoe soratra rehetra nysoratana. Zay ny tenin'Andriamanitra inotsika an Jesosy tompo. Mazava tsara ny fampianarana, na dia tsy mitovy aza, tsy mitovy ny hoe Jesosy alohan'ny Pasika sy ny Jesosy taorianan'ny Pasika. Talohan'ny Pasika Jesosy dia mbola vatan'olombelona tahaka ny asy ianao zao, fa taorianan'ny Pasika izy dia efa vatana mandrakizay, vatan'ny any an-danitra ozy enetiny. Kanefa i Jesosy avy any Nazareta ihany no Jesosy nitsangana tamin'ny maty, ary izy ihany no Jesosy lazaina atao amin'ny soratra masina. Zay zany nahafantaranao azy ao anatin'ny soratra masina no teniny. Dia lasa amin'izay ianao tohizanao ihany ny fanontanianao. Ary raha velona zany tompo, raha ny mankany fiangonana zany ry manko ianao dia hoe velona Jesosy, tsy miova ao manitra an'io ary mandrakizay, satria nanao mirakla izy, manao mirakla koa izy. Satria nampitombo mofo sy hazandrano roa sy mofo 5 sy hazandrano roa dia nampitombo an'izany koa izy. Satria nampitsangana maty, mampitsangana koa izy. Dia amin'izareo zany zay ihany ny dikany hoe fahavelona Jesosy. Jereo tsara ny elanelany. Velona Jesosy aminy satria
zay nataony fahagagana rehetra nataony tompo zany hany mbola ataony andro dia miezaka zareo manao an'le fahagagana micrée an'le fahagagana fa amintsika dia hoe velona ny tompo ary raha te hiaino azy ianao tsy any amin'ny internet ianao miaino azy na amin'ny telefona soratra masina jereo tsara nge mitémoignage raha tsika manko mety tsy zatra mihaino témoignage fa ny témoignage rehetrarehetra izay milaza an' Jesosy ny olona rehetra zay isehoany Jesosy amin'izao fotoana izao dia ato daholo ihany ny averin'ny tompo tamin'le Catherine Baxter zao dia efa nilazaiko taminareo fa lanitra sy ny tany ho levina ny teniko tsy ho levina mandrakizay efa nilazaiko taminareo voalohany indrindra fa ny zavatra takiko dia ny fifankatiavana mifankatiava ianareo tsarovy ny didy zay nilazaiko tamin'izay zany hoe tena le teny ato daholo ny averin'ny tompo tsarovy efa nilazaiko taminareo fa zasy ny ray dia ny ray iray ihany ary ray ihany ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina ray ihany zany aza zay ny témoignage ary zay koa ny afantarina hoe témoignage marina ka ianao zany ara zay le valiteny atsika aiza velona Jesosy aiza ny anoko azy aiza ny afantarako azy ao amin'ny soratra masina dia tohizanao any fanontanianao raha velona Jesosy izy ve mahavita miregle ny problemako rehetra ny facture ny jiramahako zao midangana be Nikolazy mpianatra ary ny ofatranonay ary zany mbola nanany anina 4 million vitany daholo ve miregle an'izany zavatra ary zany mbola ny aretiko sy ny fanafodiko sy ny zany Jesosy velona zany ny problema amin'izao fotoana izao le hoe velona Jesosy fotony finoana kristianina dia ny zavatra tadiavintsika dia le hoe velona ka miresoudre manome vahaolana angazay tahaka an'le fiangonana zandriny zany dia mianara ny tenin'ny tompo zay ihany ny teny efa hatrany amin'ny voalohany ihany hoe apetrao amin'ny fanahinareo rehetra ankinao amin'i Jehova ny lalanao ary matoky azy fataony tanteraka ankinao amin'i Jehova ny asanao izy andamina ny alehanao aza manahy hoy ny tompo fantatry ny rainareo zay tokony ho anareo mivavah afaka tsao ny fanjakany sy ny fahamary zany ny valiny teny ary dia matoky ny ten'Andriamanitra dia hoe tsy hitondranao tsisy fakapanahy mahazo anao mihoatra noho zay zaka ary amin'ny fakapanahy sambatsarotra mahazo anao mahita lalana izy hitondrananao zany daholo ny valiny aza mierikerika foana fa zany mombanao zany ny valy teny tadiavinao ilainao zany manambara hoe velona Jesosy za zany milaza amintsika hoe zany ange natao finoana kristiana mino fa velona ny tompo ary miteny amiko ato amin'ny soratra masina alazanao fa zany problema amin'izao fotoana izao tsisy dikany amin'ny olona tsony ny soratra masina zany zavatra ilainy zao dia aiza velona ny tompo asehoy marina zany fa miregle ny problemako rehetrarehetra izy marina fa tsy miregle ny problemanao araka zay tadiavinao izy fa miregle ny problema spirituel anao aloha izy avy eo amin'izay vao mazava za zao ke zany ny tokony atao alao apetraka amin'ny tompo zany aizy matoky ny tompo fa izy mahita lalana ary hitanao eo ny hoe tiany lalana atoro zao no ataovy zay natao hoe finoana fa velona Jesosy tompo ary velona tsy araka zay sitrapontsika fa mifanaraka amin'izay sitrapon'ny tompo ny zavatra manaraka dia hoe fanontaniana ary raha velona moa zany dia Jesosy velona ahoana moa zany mba hifandraisako aminy mba hanatonako azy comment peut le joindre mba manatona azy mba hiona aminy le
mialatsy fa lalindalina kely ny finoana zay anarantsika fa zany no tena atao hoe finoana kristianina. Ny finoana kristianina dia fifandraisana amin'ny Jesosy Kristy izay velona, fa tsy hoe ny finoana kristianina dia ato intellectuel fotsiny, ara-tsy PDB ny olona diso hevitra, ary na dia efa kristianina rehefa 20 taona ary mieritreritra ato. Ay Jesosy ato. Mino an Jesosy ve ianao? Ie. Ahoana ny finoana azy? Ato. Fa fiainana zany finoana zany. Ary jereo tsara ny tenin'ny Tompo any amin'ny Jaona 4:12 dia zao lazaina. Vetivety foana dia tsy ahita intsony izao tontolo izao, fa ianareo no ahita, satria velona aho dia ho velona koa ianareo. Ary amin'izany dia fantareo fa izaho ao amin'ny raiko, ianareo ato amiko, ary izaho ao aminareo. Jereo tsara fa zany no tena atao hoe fiainana kristianina. Jesosy ao amin'ny ray, i Jesosy koa ao amintsika, ary tsika ao amin'ny Jesosy. C'est l'interpénétration personnelle, fiombonana, firaiketana, firaiketam-po, firaiketam-piainana. Zany natao finoana kristianina, miombonaina. Raha hoentinao lavitra kokoa zay, tsy mitovy amin'ny fifandraisanao amin'ny Barack Obama sy Vladimir. Reny raha makany amin'ny Maison Blanche ianao, maka audience dia miresaka ohatr'izao, da velona reny. Fa ny an'i Jesosy tena miditra izy ao amintsika, ary sika ao aminy. Zay le midikana hoe mino an'i Jesosy Kristy dia hoe miditra ary mitoetra ao amin'ny fiombonana amin'ny ray sy ny zanaka. Jereo tsara le tenin'ny Tompo ery amin'ny andininy, fa Jaona 14:23. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe raha misy ty ahy dia hitandrina ny teniko izy, ary ny raiko ty azy, araka ao aminy izahay ka honina ao aminy. Aka ao aminy, ao amin'ny vatany ny ray sy ny zanaka, ka olona ao aminy. Ny condition raha mitandrina ny teniko. Zay zany ny fiainana, zay ny fiainana. Ary maninona zany tsika tsy mahatsapa ninina mihitsy velona Jesosy, satria ianao tsy miraharaha amin'ny teniny. Ianao tsy mitandrina amin'ny teniny ianao. Ry afaka mety sarotra be amintsika zany zavatra, kanefa zany ny fiainana kristianina, zany ny finoana kristianina. Ny finoana kristianina tsy hoe mandehandeha ho azy fotsiny dia mandeha amin'ny fahazarana dia manao ny asa, fa misy fidirana, misy fiombonana amin'ny personne. Jesosy ato amintsika, sika ao amin'ny Tompo, tsika ao amin'ny ray, ny ray ao amin'ny zanaka, tahaka an'izany le fiombonam-piainana zany. Ary zay fiombonam-piainana zay maniry atsika mandeha tahaka ny ray, tahaka an'izay nalehany no andehana atsika koa amin'ny fahamarinana, amin'ny fahitsiana rehetra. Ary ny dikan'izay dia hoe tsy problemanao rehery-tsony io. Ahoana ny famahana ny problemako rehetrarehetra, ny aretiko, ny facturako sy ny jambatra rehetrarehetra mahazo ahy sy ny fahasarana. Tsy anao rehery-tsony zay rehefa hoe ny ray ao aminao, ny zanaka ao aminao, ianao amin'ny zanaka, fa anao sy ny ray sy ny zanaka. Zay le izy. Ry ambako nezaka nanazava amintsika zay hoe velona Jesosy, inona ny dika zany amin'ny finoana kristianina. Dikan'izay dia hoe velona ny Tompo, sika koa velona ao aminy. Velona aho dia ho velona koa ianareo. Raha velona, zay le zany Tompo, raha misaraka amiko ianareo dia zay ny vita. Tonga dia resiny zao tontolo zao ianareo. Ary zany ny kristianina maro, milaza azy ho kristianina nefa tsy manana an Jesosy, mandeha rery amin'ny fiainana, sady tsy mitandrina ny didiny, sady tsy manao sitrapolony. Tonga ianao dia resiny devoly, resiny fiainana, resiny akiviana. Tonga ianao dia torana, tapaka lalandra. Zay no mety problema.
fa le hoe ao amin'ny tompo zay ny tena herintsika. Zay ny fahaveloman'ny kristianina zay. Velona Jesosy ary dia velona koa tsika ao aminy. Ary zay le fanazavana le Luka eto. Nahoana no ato amin'ny maty no hitadiavanareo ny velona. Velona ny tompo ary aza mitady ny velona any amin'ny fahafatesana tsy ny vovoko ny fahafatesana rehetrany ao aminao izy. Ary manara azy tahaka ny ondriny, enoy ny feony, arao ny sitrapony, ary ahitsy ny fiainanao hiara-dalana amin'ny tompo an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.
afatra paska avy amin'ny président synodal ato amin'ny sodapartana Antananarivo. Ho aminao anie ny fahasoavana sy famindram-po ary fiadana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika paska 414 hamonjen'Andriamanitra antsika amin'ny fahafatesana no paska andrandraintsika amin'ity taona ity. Endrim-pahafatesana maro madina antsika izay toy ny efa toe-javatra ara-dalàna sy mahazatra, fitsaram-bahoaka, lozam-piarakodia, fiakaram-valala sy ny sahona, fisolokiana, alatra sy vakitrano, fanolanana. Eo aloha izany indrindra no atserovana ny teny mpanao salamo hoe fa izy andidy ny anjeliny aminao ary hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Salamo 120:120. Koa isaorantsika ny tana mahery ny tompo ny aro antsika, nanangana antsika tamin'ny maty ka manatrika izao paska 414 izao. Ny famonjena ny rasana amin'ny fiangonana amin'izao vanary mampiena ny fitadiana sy ny fifatohana izao dia ny fahatserovana ny ten'Andriamanitra izay fanambarany fa iseho sy hiatra amin'ny mpanompony. Nampahatsiaro izany ireo lahy niseho tamin'ny Maria Magdalena sy ny namany raha nitady an'i Jesosy tao am-pasana izy ireo. Tsarovy ny teny izay nataony taminareo fony izy mbola tany Galilea, ny zanak'olona tsy maintsy atolo teo an-tanam-panota ka omboana amin'ny azy fijaliana ary hitsangana amin'ny andro fahatelo. Ny fanompoam-pavanisana lahy dia fahatserovana ny tsanganan'ny tompo tamin'ny maty no amerena indray ny fomba fitondran'Andriamanitra ny vahoakany dia ny antsono azy, nanafahany azy sy ny namelomany azy. Ny antso nataon'ny tompo tamin'ireo mino teo aloha ny tonga iainana ankehitriny amin'ny fahatserovana ny teny nataon'Andriamanitra nampahery nampitoro ny olony tao anatin'ny zavatsarotra nolalovany. Koa ny fetin'ny paska dia tsy inona fa fetin'ny fahatserovana, satria ilay Andriamanitra nanambona ny olony taloha dia mbola afa manatanteraka izany koa ankehitriny. Ilay Jehovah tompony maro nanao zava-mahagaga tamin'ny fiangonana dia mbola afa manao izany ankehitriny fampandrosoana ny tenan'i Kristy. Ilay Jesosy Kristy nanasitrana ny aretina rehetra nentina teo aminy dia mbola afa mamonjy izay rehetra mitaraina aminy. Ho fanatanterana izany dia tsy maintsy nanolotra azy teo an-tanam-panota nanomboana azy tamin'ny azy fijaliana ary nitsanganana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Io ny tsy maintsy ny tenin'i Jesosy io no namonjena fianakaviana ny fiangonana firenena tamin'ny fahafatesana. Koa isaorana Andriamanitra sy dia ilay Andriamanitra ny famonjena ao antsika mitondra ny entantsika isan'andro fanafahana amin'ny fahafatesana. Ho paska fahatserovana ilay teny tonga nofoka niara-nonina tamintsika nety paska ity dia hisy loza anjo, dia tsy hisy loza anjo anao na aretina anakaiky ny lainao. Salamo 120:1. Ho amin'ny fanahinao anery fiangonana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika président synodal Ranjanahary Rodolphe mpitandrina. Vavaksika rehetra. Mideranao zahay ry Jesosy zanak'Andriamanitra. Ilay hatramin'ny taloha ary ankehitriny mandrakizay miaraka amin'ny ray. Mideranao zahay ilay efa maty nefa velona mandrakizay. Velona ianao Jesosy Tompo ary miteny aminay amin'ny alalan'ny soratra masina. Ny soratra masina efa nilazainao ihany mbola ambaranao itenenanao aminay ankehitriny. Velona ianao ary tianao velona ao aminao miaraka aminao zahay. Ianao ao amin'ny ray, zahay ao aminao, ianao ato aminay. Mba tsy ho zahay rery intsony no velona sy hiantrika ny zavatsarotra amin'izao fiainana izao, fa miaraka aminao. Mba ny olana rehetra izay fahasahiranana dia tsy anay rery fa hiarahana aminao, ary ny famahana olana rehetra dia tsy ny sainay rery fa miaraka aminao ao aminao. Tompo tsara ho ampiraiso aminao zahay, mamindrafo aminay
ataovy mitoetra amin'ny finoana marina ao aminao zahay ka tsy ho fitadiavan-javatra na filan-javatra na filana tombontsoa na fitadiavan-karenina sy izay soa amin'izao fiainan'izao ihany no inoana ianao. Fa raha amin'izao fiainan'izao ihany no inoana ianao dia mahatra noho ny olona rehetra izahay ary tsy mahasoa anay akory ny fanjakana izay manina ao anay. Indreto ny seho teto anatrehanao ny zanaka rehetra na vilavitra na akaiky kely hatramin'ny lehibe indrindra tamin'ity andro Paska 14 ity. Aoka ne mba ho velona ao aminao zahay ary ianao velona ao anatinay Tompo, ary dia ho feno hery izahay hiantrika ny fiainana andavanandro sy ny fahasahiranana rehetra amin'ny herinao Tomponay. Aoka ny fiadananao hitoetra ao aminay Tompo, ary ho afaka amin'ny tahotra sy ny orooro izay mpahazo ny olona tsy mino sy ny olona jambany maiziny izahay. Aoka ny ry Tompo tsara anjakanao ny fiainanay ary mba hitoetra ao aminao izahay tahaka ny zanaka mankatoa mitoetra ao amin'ny ray sy ny zanaka. Manolo tena ho anao ndray izahay amin'izao Paska izao mba ho fenonao ny fitahina sy ny fahasoavana rehetra. Indreo ireo mpanomponao ao anatin'ny fahoriana izay voalaza ny fisarahana amin'ny fahafatesana ara-batana. Ampahirezo izy ireo ry Tompo ny fahoriana amin'izao andro ankehitriny izao tsy azo oharina ny voninahitra sehonao dia izay maninao ho an'ny mpanomponao. Mivavaka ho azy zahay Tompo. Indreo ireo olona manao voandy rankom-pisaorana fanomezana adidy rakitra izay rehetra mahafoy ho fanompona an'Andriamanitra. Tsy hisy ho very tokoa anay izy ireny, voasoratra ao amin'ny bokinao avokoa anay izy ireny, ary amalify ity dia amalify ity ny mpanomponao tsiraray avy ianao. Mivavaka ho azy zahay Tompo. Amin'izao Paska izao mba anjakanao ny fiainanay ary zahay ao aminao. Iantrao ireo mpanomponao tsiraray avy, ireo olona variana amin'izao fiainana izao, variana mitady ny vola aman-karena sy ny tombontsoa sy ny toerana rehetra ka manao tsinitsinina sady manadia ny fanavotanao. Ampitodika azy ireny enenao ry Tompo. Apetraka aminao ny tafika masina tanterahany ny fiangonana amin'ny alalan'ny Tsampanasa FF manomboka raha-pitso ny dia ho alehan'izy ireo mba ho arovanao amin'ny rantsy ary mba ho maninao ny toerana rehetra izay alesy ho tanterahana. Asanao zany, ianao ny maniraka anay tsy hitraitra ny fiangonana zany. Ampahirezo ny mpiatafika tsiraray avy, fenoy ny herin'ny fanahy masina. Mivavaka ho azy zahay Tompo. Dia apetraka ao an-tananao ny fiainanay rehetra kely hatramin'ny lehibe indrindra ry Tompo tsara aoka mba hitoetra ao aminao zahay ary ianao ao aminay ary mba hankatoa ny sitraponao amin'ny fiainanay rehetra. Tsy izay rehetra manao amika tompotompoko ianao no hita ny fanjakana lanitra fa izay manao sitrapony ray sy ny zanaka. Da nivavaka zany akambana mivavaka nampianarinao anay manao hoe rainay izay any an-danitra nosianeny anaranao tonga ane ny fanjakanao daholo ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Naineo izy anona sahazanay mamelany elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay. Aza mitoranay amin'ny fankapanay fahanay mirantsy fahanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Mitahy anareo ny Tompo ka miaro anareo, mampamirapiratra ny tavany aminareo ny Tompo ka mamindra fo aminareo, manandratra ny tavany aminareo ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Amen. An'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray
izay ny zanaka ary ny fanahy masina amen.